Ny alahady lasa teo kosa dia nisy ny fanafiana nataony nandiana jiola tamin'ny faritry sabotsina mehaniny ary tao aorian'ny fanarandia izay nataony mpitandro ny filaminana moa dia tratra ireo jiola efatra amin'ny rahalahy izay nananateraka izany fanafiana izany. Tratra mpitandro ny filaminana ireo jiola efatra amin'ny rahalahy izay nanafika tokantrano iray tao sabotsina mena ny alahady lasa teo. Taorian'ny fanaranandia nataon'ny tompon'andraikitra dia anisany fifampitifirana tao Ankady Vorilafy, toerana izay voalaza fa nisy ireo jiola araky ny antsatarobia nataon'ireo mponina manodidina ka voatifitra tamin'izany ny telo tamin'izy ireo. Ny iray kosa voasambotra raha mbola hamonjy fotoana amin'ireo namany. Iny avy eo dia nitoizana ihany ny fanadihadiana sy ny fanangonana ny rahasalamana rehetrarehetra. Ny omaly arivo dia naheno vaovao izahay fa misy andian'olona andiana jolana mivory sy mikonkonina fanafiana ao amin'ny toerana izay miangona amin'ny toerana anankiray atao hoe Ankady Vory Ilafy izay sambo io zany io toerana io dia misy krikrihitra dia ao izy ireo ka fanomananjaro ny fanafiana zany dia mifokarondolo izy ireo manomana an'izany fanafiana izany. Teo moa dia nandehanana nidina tany toerana natao ny fizavana sy rehetra dia tratra teo ampififoana rongony ireo jiola izay misy telo. Rehefa nitenenina moa izy ireo ny janona, rehefa nitenenina izy ireo zany ny janona dia mitsoka fa dia voatery nampiasana fitaovana nitifirina ka voatambitombo izy ireo izay no nahatarana azy. Dia ny iray faefatra moa zany dia rehefa nanontaniana ny ranamandroa dia nantoro ny toerana misy azy ka rehefa tonga tany amin'ny toerana izay dia efa nanomana hamonjy andreo namandreo ihany dia efa niraisina izy fotsiny. Rehefa nanontaniana izy ireo dia niaiky fa izy nanao ny fanafiana atao tsara fara tamin'io any amin'ny folo eo ary efa natorina anay ny ankamaroan'ireo entana izay nangalariny. Manoloana ny tranga toy izao dia misy hatrany ny fanentanana nataon'ireo tompon'andraikitra ao amin'ny mpitandro ny filaminana mba hiantso ny laharana 970 ireo izay niarany loza na mahakasika ity tranga toy izao. Zany dia tsy mitsahatra ny avy hatrany no manentana ny olona mba hanana fikikisana amin'ny mpitandro ny filaminana ka mba hilaza avy hatrany ny vaovao izay zava-misy amin'ny tranga any aminy any mba ahafahanay manao ny investigation sy ny fikarohana rehetrarehetra ary manentana ny olona koa zany zahay mba samy mailomailo samy andray andraikitra amin'ny fandriam-pahalemana. Marina fa bafla, televizion, chauffe-eau, peratra miampy vola ray hetsy ariary no nalain'ireo jiola tamin'izany ka efa andalana mpamerana ny entana amin'ny tompony ny brigady gendarmerie Sabotsina Mena. Raha pitsaraka izany niakatra fitsarana ireo jiola ireo.